Lolo teny bavao. Vola mitana ny sain'ny mpanara-bavao hatrany ny momba ny raharaha volamena sy devise naondrana tao Afrika Atsimo. Taorian'ny famoahan'ny fampalalam-bavao teto an-toerana sy France 24 ireo taratasy manaporofo ny fandraisana anjara ny mpiasam-panjakana maro tamin'ny tira raha ity. Nivoaka nisy nanaparitaka tamin'ny tambazotra an-tserasera ny horonantsary namoaka ny tao amin'ny seranana. Tsy hemitra fa efa matipaika ny fandaharam-potoana miaraka amin'ny miara-manonja ho an'ny fitsangatsanganana rahampitso eny Merikasinina raha ny nambaran'izy ireo androany ankilany entitra amin'ny fitandroana ny filaminana zandarimaria pirenena nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miantso ireo firenena eropeana rehetra ny talen'ny OMS mba hirahina ho fanafainganana ny fanatanterahana ny vaksiny miaro amin'ny COVID-19 nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety. Tagarivan'ny zoma fa 5 ny volana febroary taona 2020 sy 2020 atolotra indray ny arahabaombampirarin'ny tsotomy klasy sy tombokovavy tonga soa ato anatin'ny fampalalam-bavao indray isika manasanao ampitiavana ary anaraka ny andindinin'izay hatramin'ny farany. Tsy hemitra fa efa matipaika ny fandaharam-potoanany miara-manonja ho any amin'ny fitsangatsanganana rahampitso eny Merikasinina raha ny nambaran'izy ireo androany. Ankilany entitra amin'ny fitandroana ny filaminana ny zandarimariam-pirenena nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety. Androany moa dia efa nisady ny fisavahana ireo rehetra izay nifamezivezy tamin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Dia arahantsika ny fanadadiana ho entin'ny Mikael Andrianjaka sy Anjara Mahery ny 5 sy 8 alina ireo ny soratra anarana andeha amin'ny fitsangatsanganana karakarai ny miara-manonja ho an'ny rahampitso eny amin'ny magro tanjomato ny fotoana ho an'ireo mpandray fiara iombonana. Voarakitra ao anaty lisitra avokoa ny anaran'ireo mpandeha rehetra amin'ny fotoana io raha ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka Fidèle Razarapierre mangataka ny tsisin'ny fiantsiana samihafa ataon'ny fanjakana ireo mpitarika ao anatin'ny miara-manonja ireto mba tsisin'ny savorivory samihafa. Tena grava fa mila tontsarintsika fa fifaliana ny tadiavintsika any fa tsy sanatrin' izany tsika eritreritra hoe noho ny nandeha nitsangatsangana dia nisy ny tany poube loatra dia nanjary nisy marisarisa kely ny tepahasalamana. Noho izany a dia avy any amintsika no mifehan'izay itsika rehetra no mifeh ny tepahasalamantsika tsy taitaitra zany a kalma tsara ary aza manaiky holemeny ny famendrifendrona be da be ny famendrifendrona mandeha amin'izao fotoana izao ary ny tena tanjona amin'ila izy ary a dia ny anakivinanay mpitarika mihitsy alefa any amin'ireo olona zay akaiky anao reo olona mahafantatra anao dia milaza fa ty tena sorsa sura mihitsy ty a fa ohatr'izao dia zao ny apetrakitsika amin'izy rehetra hoe itya dia fahatapa-kevitra lehibe satria izany fitsangatsanganana izany raha mbola tamina tanyny tany dia zohan'ny olona rehetrarehetra malagasy piraitandrazana na mpiaramonina eny anivo fiarahamonina eny na tsy malagasy ary ka te hiara hitsangatsangana ifety hiala voly tsy misy antony andrarana an'izany ary tsisy antony anakanana an'izany mihitsy. Fa ny fanaovana an'izany dia midika fa tena hoe fanaovanaovana foana tsy fanarahana ny atao hoe lalànam-piarahamonina mahazatra ary manova ny fomba fanao hatramin'izay izay tsy hitanina ratsy azy. Tsy tompona andraikitra amin'izay mety ho fanakorotanana ivelany isoromavam-bahoaka raha ny fanazavana. Ankilany tsy andefitra amin'ny mety ho fanakorotanana iseho rahampitso ny zandarimariam-pirenena na amin'ny endriny inona na inona. Entitra ihany koa araka izany ny fanaraha-maso nanomboka tamin'ny ity androany ity na izany aza. Tsy maintsy mandalo izay fanaraha-maso izay avokoa raha ny fanazavana hatrany. Ao anatin'ny efa volana tanteraka izahay a raha misy ny sanatria te hikiliolio a ka hanao a fanobana ny fananany sasany a nanao fanombana ny fananany sasany a dia tsy afaka hijery fosiny an'izany a ny mpitandro ny filaminana. Ireo izay minimanao an'izany a dia ho raisy ny mpitandro filaminana tahaka ny jiolahy tahaka ny fahavalom-pirenena rehetra ka dia andraisanay ny fepetra izay tokony ho raisina ny makasika an'izany. Izay ngamba no avy teo aminay mpitandro filaminana
Fadininonay dia mba samotony isika rehetra ary samy andinika sy isaintsainaka tsy voasarika iverina any anaty korontana indray fa efa raha mahalala fa naninona korontana nisy teto amin'ny tany firenena fantatra fa tsy mitondra soa na ho aniza na ho aniza izay korontana izay mino zahay a fa dia hia ilanina milamina tsara ireo izay milamina rahapitso a isika rehetra kosa samy anatanteraka ny asantsika andavanandro ao anatin'ny fitoniana tanteraka izay mpitandro filaminana kosa dia hanao ny asanay ihany koa androany nahatatra ny olom-pirenena ny fisian'ny mpitandro filaminana marobe ny andry teo anoloan'ny vavahadiny hitranyny filoha teo aloha marikaravany manana hatramin'ny maraina teo fanontaniana mipetraka ny hoe inona ny tiany fanjakana atao mety isy ve ny sy fisamborana sa endrika fiambinana fotsiny ihany no natao efa niatrana teny amin'ny lalana mihazo ny merikesina ihany koa ny mpitandro filaminana nanatanteraka fizavana raha ny vaovao farany isy avy amin'ny pejin'ny filoha teo aloha marika ravalomanana dia nahatso ny televiziona satelita ny fampitana ny mbs noho ny taratasy izay nalefa ny fanjakana tamin'izy ireo ho tanterina amintsika eto ihany moa ny fivoarana izay toedraraha izay ho amin'ny rampitso fa tompona ndraikitra amin'izay mety hokorotana sy savorovoro ateraka izy ireo rampitso ny tarika aza mifanome tsiny sy raha ndray ndraikitra ny mpitandro ny filaminana isan'ny fanazavana nentin'ny ministry ny serasera no sady mpitondra teny governemanta izany androany atoandro tao amin'ny rnm rehefa nanao famakafakana momba ny hetsika fitsangatsanganana ny karakarainny avy amin'ny antokom-panohitra izy ireo fanehokevitra izay mampametra-pamitaniana momba ny fotom-pisainana hitondrana ny firenena amin'izao fotoana izao dia rahantsika ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao Voaterina moka fampahafantarana ny primature volakandro fa miazona ny andraikitra mampiray ministra sy lehiben'ny governemanta azy Andriamatoatsay Christian ary tsy marina ny filazana fa nametra-pelana izy. Namaly ny feo mandeha nateraky ny fahanginana ity tompona andraikitra ity amin'izao raharaha samihafa mafana eto amin'ny firenena izao. Androany vao maraina be ihany koa nisy ny fanambarana navoaka ny zandarimarim-pirenena fa zandary iray klasy voalohany no tompon'antoka nanao sony ilay taratasy teny ampelatana ny mpanao gazety ny France 24 ary ny antso nataon'ny saiky tamin'ilay mpanao gazety ka nahazony ilay taratasy porofo teny ampelatana no nafantarana izany. Omaly 4 febroary tamin'ny valora maraina. Na tonga ny mpanao famakafakana hatramin'ny antoko politika tahaka ny PSD Madagasikara izany ny antso ho amin'ny fametra-pelany ny General Segy izany noho ny zava-misy ary enatra ho an'ny zandarimarim-pirenena. Gaga ny rehetra androany nandre sy nahita fa misy mpitandro filaminana eo anoloan'ny trano finenan'ny filoha teo aloha marika ravalomanana teny faravohitra izay nahatonga ity farany nakasary ary namoaka izany tamin'ny tambazotra tserasera. Ankilan' izay ny fandaharana fanazavana ny raharaham-pirenena izay nivadika famakafakana tampoka niarahana tamin'ny ministry ny serasera tao amin'ny RNM. Ministra mpitondra teny governemanta izay nanao ny akanjo mampanao famakafakana azy mihitsy aloha androany manoloana ity hetsika karakarain'ny mpanohitra ity. Ny fampiasana ireo kanty isan-karazany mivohy fiarovatena sy fiampangana ny mpanohitra sy ny pitsikera hatramin'ny famoronana ilay fandaharana hoe tambatra izay tsy hita be ihany izay tena fohy be toerany mbetika ary amin'ny orinasa serasera ny filoham-pirenena mbetika any amin'ny hafa na ireo mpanentana aza to manafosa fotsiny ny tena olan'ny firenena ankehitriny. Ny raisan'ireo rehetra ireo dia ny fipetahana ireo tsy mitovy hevitra amin'ny fitondram-panjakana ary famerimberenana fa manelitsao sy mandainga ny mpanohitra izany hoe tafiditra ao anatin'ny targetra ny fitondram-panjakana amin'ny akapobeny ny fanenjehana mafy ny mpanohitra. Fantatra androany ihany koa ny hevitry ny governemanta ankehitriny momba io hetsika ataon'ny mpanohitra rampitso io tompona andraikitra feno amin'izay mety hokorotana na savorovoro mety hitranga eo ny mpitarika hoy ny mpitondra teny ny governemanta androany fanehokevitra izay mampametra-panontaniana hoe nahoana no izany sahady ny resaka fanehokevitra izay nampametra-panontaniana hoe nahoana no izany sahady ny resaka fangatsy fanadidiana aloha no mialoha ny famaritana andraikitra tahaka izany amin'ny raharaham-pirenena tahaka izao ny hetsika tao rahapitso rahateo sady tsy eny Ambotsiroatra no tsy eny Analakely no tsy eto andrenivohitra
fa any atapotaneta nimerika sinina. Eo amin'izay vavapolitika izay atrany tsy tokony sakatsakana ny fakana fahazondalana manokany raha toka anatanteraka fitsangatsanganana fotsiny ao ny solombavambahoaka IRD Ideal 100 nanambarany koa ity solombavambahoaka ity fa tsy ao anaty krizy isika ka tsy tokony hisy ny fiaraha-mitantana tsy tokony hisy araka izany ny fiantsiana maro samihafa raha toka fitsangatsanganana no atao zany fanazavana trany ankilany ny antso amin'ny fifanatonana sy fifampiresahana sana ny mpitarika fiangonana ny pasteur Mayol Mikael Andrianjaka ianjara mananjoelina. Tsy fotoanany fiantsiana intsony izao I pasteur Mayol mila fifanatonana sy fampiavanana ny firenena mba tsy hisian'ny krizy politika tsoatsy raha ny fanehoan-kevina. Izay no atao hoe raha mbola azo atao ny mifanatona, raha azo atao ny mifampidinika dia aleo mifanatona mifampidinika. Fa ny andaniny sy ny ankilany a efa samy mienjana tokoa ny tady a. Zary no miresaka ny amin'ny any amin'ny mpanohitra hoe miaraka amin'ny mpanohitra de tezitra amiko daholo ny mpanaona ny fitondrana. Asain'ny mpanaona ny fitondrana indray amin'ny radio anzareo a tezitra indray ny mpanohitra hoe vadika indray pastera miolana nefa zavatra teneniko hifanatonana mba hamana an'le olona. De rehefa tsy mety ny andaniny sy ny ankilany a de afaka dita vitany a zay a. Tsy toko zavatra azo atao de zafa nanao antso tamin'ny FFKM no sy ny CFM reo ny ray aman-dreny be tokony ampiavana de mampita an'izay antso zay koa ato hoe de raisiko ny ndraikitra ny FFKM sy ny CFM mifanatonandreo ro tota fa raha zao fandehan-javatra zao a efa tena mienjana ny tady ary mienjana ny tady mafimafy any satria raha vao mne matanjaka nge le hetsim-bahoaka tsy misy fanjakana afaka ny mitifitra vahoaka zany ary raha vao mitifitra vahoaka ny fanjakana de miongana amin'ny toerana. Ankilany mafana ny toetra raha politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na zany aza tsy mbola fotoana ny governemanta fiaraha-mitantana izao raha nanambara ny solombavam-bahoaka IRD Ideal 100. Ya le izy raha ho an'ny malagasy a kolontsaina malagasy a zany nitsangatsangana zany amiko tsy de tokony hilana loatra fahazondalana manokana ohatra ny hoe fitsangatsanganana fahalalahana koa ary zany raha tena ilazana azy a amintsika mandalana atao hoe tetany repoblikana fa ny ahiahy mipetraka raha reny zavatra voizina amin'ny hainao manjery reny miahiahy ny vahoaka hoe ambolikorotana indray ve eto Madagasikara no iantsoana olona manokana avy any hanao hetsika politika anakorotana indray ve araka reny teny zay aparitako vaovao tsy marina zay aparitako amin'ny anao manjery reny so de vao may hivoy an'izay no iantsoana hamorina olona satria tsika rehetra malala fa miaina anatin'ny fahasarotana ny vahoaka taorin'ireny valanaretina ireny a fitoniana ny ilaina. Ankoatra izay tsy tokony hisy ny fakana fahazondalana raha toka fitsangatsangana tsotra no atao ny antoko mpanohitra saingy raha ny fanehoan-kevitra ao amin'ny fandaharana miara-manonjy dia atahorana eo am-pefy izany raha ny fanehoan-kevitra ka antony mila angatahana fahazondalana manokana. Fiaraha-mitantana zany amin'ny tanàna miady amin'ny tanàna misy krizy politika fa ny eto a de krizy ekonomika no atrehntsika taorin'ilay atao koa hoe krizy ara-pahasalamana taorin'iny valanaretin'iny miatrika an'iny dolo ny firenena rehetra ary maro ny firenena latsaka katereny nonyreny ka eto zany de hoe amin'izao vanim-potoana sarotra iainany firenena zao a fiarahamientana no ilain'ny malagasy fiarahamientana no ilain'ny mpanao politika mba hialana ao anatin'ity asarotan'ity vita ny atao hoe olana zay atrehana iraha miatrika de ty karazana coronavirus tya ameho sehatra ny politika ameho sehatra ny demokrasia ameho sehatra ny karazana fanakianana manatsara zavatra rehetra hoentina mandroso a hoentina mampandroso ny Madagasikara. Nivoaka tamin'ny fahanginany ny komitia ny fampiavanana malagasy ny laza fa potika tanteraka ny soatoavana malagasy manoloana ny toerana politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Miantso an'ny fanajana ny soatoavana isiny ny fitoniana ny anivon'ny CFM na ny conseil du fampiavanana malagasy manoloana ny tranga misy eto amin'ny firenena ankehitriny nambaran'izy ireo
fahazovana ny teny mandratra ny sofina, ny tsifisiny fampiresana mivantana raha tsy amin'ny fitaovan-tserasera. Manondro izany miantso amin'ny tena fihavanana izy ireo ka hifeteny sy hifetena ary hitandro hatrany ny fihavanana. Faniparitaka atao amin'ny tambazotra sosialy indray ny horonan-tsary mirakitra ny hetsika rehetra sy ny dingana natao ny alohan'ny ny alan'ny fiaramanidina atao toly azy izay nitondra ny volamena 370 kilao sasany. Raha ny fampitam-baovoatra amin'izay dia nilaza fa voafafa ireo horonan-tsary tamin'ny fotoana io ka izao nahitana horonan-tsary izao indray andrasana hatrany ny vaovao ofisialy avy amin'ny fanjakana mikasika ity raharaha fanondranana volamena antsokosoko ity fanadiadiana avy hatrany. Izay ity horonan-tsary miparitaka ity no alalinina ny ainga avy eto amin'ny seranam-piaramanidina hivato ny hetsika rehetra nisy alohany fisavana ary maro ireo olona ireo no nanatanteraka izany fisavana izany tamin'ireo mpandeha nandritra ny minitra maromaro. Nefa nendry tamin'izany kosa nefa nisy ireto mpiasa telo ireto ny bata entana sy nanosika ireny chariot ireny nanao di maika anatra izany ao amin'ny fiaramanidina araka ny hita tamin'ny kamera larana fahaenina ity tokony tamin'ny 4:30 ny iraika amin'ny 30 desambra 2020. Amin'ny fotoana io ihany mbola misava ny entana rehetra amin'ireo mpandeha ny tompo andraikitra. Rehefa izay dia tokony tamin'ny 5:40 no nanainga. Efa nazava ny andro no tonga tao toly ary ity fiaramanidina manokana ity tokony tamin'ny 9:40. Tamin'izany dia nahitana mpiasa maromaro ihany koa teo amin'ny seranam-piaramanidina manakaiky ny fiaramanidina izy ireo. Nisy ny fotoana nanampidinana ireo entana ka nisavana izany indray kanefa tsy nahitan'ireo tompon'andraikitra zavatra no ahiahiana izany. Eto amin'ny fefakadiny teo izany no nanaovana ny fisavana izany ary nijerena ny momba ny lafiny teknika amin'ny fiaramanidina izay amin'ny akabe ny hita tamin'n'ity horonan-tsary ity. Rafitiny izany ny aovato no ipetrahany ahiahinkehitriny no ny fisiny fitaterana entana antsokosoko tany ambadika. Inona no tena marina amin'ity raharaha volamena 370 kilao sy sasany ity tsy tokony ampitandrina ampandriana adrisany vahoaka fa ny marina no ilaina? Afa nolazaina saingy miseho azy ny marina moa tsy aoriana. Nanazava mahakasika izany ny prime ministra teo aloha sy ny mpandinika ny raharaham-pirenena ary nilaza fa miandry ny fitsarana andray andraikitra amin'ity raharaha ity. Mikaela Ramarolahy eo amin'ny sary miandry ary manana. Raha teto dia tratro hoe raha teto zany raha ohatra fandeha fa nisytra ny anketo any amoakanareo a fa navoaka tsokosoko le izy zany hoe izy nateteto misy zany tramo zany hoe kamera ny volona zany tamin'ny misy fotoana ny volona ny kamera zavatra trafika le izy réseau le izy fa tsy hoe teto no faible fa teny efa manao ny engany e mba io ihany nataony fa raha le olona tafiditra ao anatiny ika fa indimy zao tatoato no mivoaka tany ivelany indimy de nfantatra hoe tamin'izy mivoaka indimy ireo ve nanao ohatran'io foana fa ty izy voatratra. Toy izay ny fanazavan'ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarimariam-pirenena Andro Vitsimonja taoriny nahatratrarina ireo volamena 3.75 kilao tao Afrika Atsimo. Raha ny hita tamin'ny video de surveillance tao amin'ny seranam-piaramanidina tontolo iara tamin'iny andro iny anefa toy nisy ihany ilay sary ary mazava tsara sy tsy voafafa ihany koa. Iza araka izany no mety azo tombony amin'n'ity horonan-tsara ity. Mifanohitra amin'ny tranga misy ny fampahafantarana omena ny vahoaka ho ny mpandinika ny raharaham-pirenena. Na ny mpanara-baovao amin'ny ankapobeny satria hafa ny zavatra nyteneniny ataoko hoe tao anivon'ny mambany governemanta nefa hafa koa ny ataoko hoe ny horonan-tsara hita moa miparitaka amin'izao fotoana zao. Eo indrindra ny mampametra-pantaniana hoe aizao aiza ary ny famatorana eo amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana satria zany fanjakana izany ary izay moa no ataoko hoe ny masomasoany fitondrana hoe ametraka fanjakana tandalàna sy mangarahara tanteraka ao anatin'izany moa hoe zéro tolérance amin'ny resaka corruption ka mahagaga ihany le izy hoe fa maninona no mivoaka ireny vaovao ireny na teoriana ity. Ny mpikambana amin'ny governemanta tokoa ve tompoko no mametraka an'izay tsy fahafahana mahazo an'ireny vaovao sy profo ireny sa hoe mivoaka ho azy tokoa le izy ka zay moa zany manaja tokoa ny
fahaleovantena ny fitsarana na ny velana zany na eto amin'ny eto amin'ny Madagasikara fa hoy izahay hoe mipetraka tokoa ilay tsy fahamatorana eo amin'ny fitantanan-draharaham-panjakana satria raha nipetraka sy nampihatra an'izay ataontsika hoe fanjakana tandalanina sy mametraka ny ataoko hoe tsaratantana zay dia tsy tokony hipetraka tsy tokony hivoaka ireny satria anjaran'ny gouvernementa no mamoaka n'ireny vaovao ireny mba hahafahan'ny famotorana manao ny asany anjakany sy andavany tokony hivoaka ary avoaka ireo tompony andraikitra amin'ny tira raha ity ary hanefa ny sazany mifandraika amin'izany hoy ny prime ministra teo aloha ary ho hitantsika eo zay avoaka an'zareo dia ho fantatsika ary efa fantatsika izy a dia aoka amin'izay androsotsika amin'ny lalana mahitsy a fa tsy lemivilimbily lalana mivombio zahay baka tony arany tsy mety aoka ny raha mba hatao zay nanao azy mba hagnaiky hoe toy nanao an'la raha za aloha dia miteny hoe tsy tsara le izy raha hoe nisy olona nanao azy amin'ity tsirary ny ohatran'izany dia mampalahelo zany ajanona tokony ajanona amin'izay a raha fa fantatra dia manaiky koa moa zay nanao azy a dia aoka ny fitsarana no na ny afrika atsimo na aty no hitondra an'la izy a amin'ny fotony zay taorian'ny fanadiadinny france 24 momba ity raharaha volamena ity moa nietsika ireo tompony andraikitra teo anivon'ny zandarimaria pirenena fantatra araka izany fa zandary iray no tratra ary tomponantoka tamin'ny fanomezana lalana ny fandalovan'ireo volamena tao amin'ny seranam-piaramanidina laza nefa ny tompony andraikitra teo anivon'ny zandary fa tsy misy idiran'izy ireo izany fa asa tsy tokony nataony no raisiny ity tomponantoka ity kolokolo vesa nanao inona tamin'ireo olona reo a ary zay no ilazako hoe raha ny kany zandarimeria manokana zany ilay zandary no tao fa tsy ny zandarimeria akory zavatra ro samy hafa mihitsy zany raha ny zandarimeria ny tao a ka nanatanteraka ny asa sisisisisa dia mety hoe zay no azo lazana hoe ara-dalàna fa tsy ara-dalàna ary tena hitikitrihana fa tsy ara-dalàna iny sidina iny mitohy hatrany ny fanadiadiana ankehitriny raha ny fanazavana ary miandry ny tena marina amin'ny tira raha ity ny vahoaka io no takalo ny rato ka manendry ity ministra ity ho mpaniraka azy ireo andrasana amin'ny 20 febroary kosa ny toy ny raharaha raha ny fantatra raha tsy ivina fito volana izao ny ministra ny serasera teo aloha no tany amponja no ny aia amin'ny firaisana tsikombakomba tamin'ilay fihetsiketsehana teny ambopo no navoasaringotra azy tamin'izany eo amin'ny vaovao momba ny fampianarana nanaitra ny maro ny filaharambe teo Ankadifotsy io maraina io fantatra fa mpianatra tao amin'ny CNTMAD akavalom-panadinana première session tamin'ny ialatsindrindra tomboky lasy tomboky vavy tapaka tao anatin'ny minitra vitsivitsy maromaro ny fampalalam-baovao vokatry ny fahatapahan'ny herinaratra tete amin'ny faritra misy anay hotoizantsika amin'izay ary izany eo amin'ny vaovao momba ny fampianarana nanaitra ny maro ny filaharambe teo Ankadifotsy io maraina io fantatra fa mpianatra tao amin'ny CNTMAD aka ny valom-panadinana première session tamin'ny novambra 2020 izy ireo ho an'ny mpianatra ny taona 2020 ny ampahany mpianatra ihany no nahazo ny naoty kanefa efa vita mialohan'ny fetin'ny farany taona avokoa ny fitsarana ny taratasim-panadinana ra ny fanazavany ny lohoranom-baovao iray niteraka savorivory zany ary voateriniditra antsehatra ny mpitandro ny filaminana ra ny fanazavany ny talen'ny sekoly ho fanafanganana ny asa no anton'ny fandaminana tamin'nyity taona ity izany hoe alaina ao amin'ny bro regionaly ny valim-panadinana no hiditra anginy nanambara ny tale fa tsy maintsy ho alefa posta avokoa ny valim-panadinana rehetra manerana ny nosy ka ao anatin'ny fanafainganana izany indrindra izy ireo momba ny deuxième session kosa mbola voatazona aloha hatreto ny datim-panadinana ny olobe teo anivon'ny fizafatao no ny fidy sy nametraka ny solombavam-bahoaka Henri Jean Michel ofilohany ratoka lasa resabe izany tamin'nyity herinandro ity fa tokony isy ny fifitianana ra ny fanambarana nataon'ireo teo anivon'ity fikambanana ity moa ny alarbiteo dia lasa natao fitaovana politika ny fikambanana namaly izany ny filohany ary nylaza fa ny fitsipika anatin'ny fikambanana no narahana sy napetraka
tamin'ny nalany azy izao andro any moa nampafantarina ny mpikambana eo anivon'ny birao sy ny filohany ity fikambanana ity fanampanazavana mangataka tolotanana zahay amin'ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao a hifanampy amin'ny fampandosoana ny tuliara satria tena mampalahelo fa amin'ny faritany enina faritany tuliara no farany indrindra ka raha manontaninareo teo hoe inona ny programa ny filoha vaovao sy ny borao vaovao a dia heveriko fa ny fanarenana ara sosialy sy ara ekônômika ny faritany tuliara no tokony masoana indrindra za tsy nangatako filohan'ny fizafato e ray aman-dreny no nangatako fa maninona moa zay olona maro resaka ambadikany no tsy ny consulteva n'ireo ray aman-dreny ireo zay fanontaniana zay ihany no mamaly azy fanontaniana zay no mamaly azy satria matoa ny tenako no safidin'ireo ray aman-dreny ireo ko amin'io toerana io a dia zaho angamba tsy midoka tegna amin'izany a no tokony hapetsaka amin'io toerana io eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena miantso ireo firenena eropeana rehetra ny taleny OMS mba irahina ho fanafainganana ny fanatanterahana ny vaksiny sy miaro amin'ny COVID-19 nandritra ny fanontaniany ny mpanao gazety isan'ny mampiaya azy ny fiparitahany ty aretina amin'ny endriny vaovao ity ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24 de l'Agence européenne du médicament. Tokony anambatra ny hery rehetra isika ho ny taleny OMS androany entina manateraka angana ny fanaovana vaksiny amin'ireo firenena eropeana rehetra. Ny fanombohana izany tany amin'ny vondrona eropeana izay nanano sarotra tany ampiandohana noho ny tsy fampin'ny vaksiny sy ny aty teo amin'ny Bruxelles sy ireo mpamokatra izany sasantsasany. Nitodika tany amin'ireo orinasa mpanamboatra vaksiny antso amin'ny fiarahana mamokatra ity vaksiny ity. Raha ny telemarika tsy misy afa-tsy 2.5 nipona no nahazo vaksiny tamin'ny dozy voalohany. Ankoatrany tsy fampiana nefa dia isany mbola mampiahiahy ny tompoandraikitry ny OMS ny fiasan'ny vaksiny amin'ity endriny vaovao ity. Zay ny fanokevina hatrany tokony efa miomana amin'ny fifindrany sy ny fiovany ity tsy mikaretina ity sady isika. Ity virus ity izay tsy vaovao fa virus miezaka ny manaraka ny fivampiainany olombelona. Amin'ireo firenena 50 ao amin'ny faritra eropeana, 70 no ahitana tranga amin'ilay sosa britanika, firenena 80 kosa avy amin'ny tranga amin'ilay avy any Afrika Atsimo araka ny tatra farany. Na eo aza nefa ireo olana ireo miantso ny rehetra anana ny fanantenana sy anana fijery miabo ny tompoandraikitry ny OMS. Azo atao tsara ny mifehizany raha ny fanazavana. Raha toa ka efa mahavita vaksiny amin'ny olona 20% ao amin'ny eropeana, izany hoe amin'ireo olona nahazo taona ny mpiasa ny fahasalamana sy ireo tena marefo dia efa afaka nizara ireo vaksiny amin'izay raha ny vinavinan'izy ireo. On retrouve à Bruxelles Alix Le Bourdon. Dia tapitra etindray aloha ny fiarahantsika tamin'ity androany ity mangasitraka anao feno nanaraka izay hatramin'ny farany mandrapitafa ho amin'ny rampitso indray feno matompoko.